Tonga nanatrika ity lanonana teny Mahamasina ity ihany koa moa ny docteur Jean-Louis Robinson izay nilaza fa hijanona mpanohitra ny tenany. Ny avy amin'ny Ankola Ravalomanana izay tonga teny an-toerana ihany koa moa dia nanamafy fa miankina amin'ny fifampitiniana no idiran'izy ireo anatin'ny gouvernement naty. Ravaka Andriamanalina eo amin'ny sariny Rivo Rajanarvelo. Hijanona ho mpanohitra ny candidat Dr Jean-Louis Robinson ary efa andalam-pikarakarana amin'ny fametrahana ny komity fandrindrana ny mpanohitra ny tenany amin'izao raha ny fanambarana nataony androany. Tonga nanatrika ny lanonana fiananana notanterahany filovavao androany teny amin'ny kianja munisipaly Mahamasina ity candidat ity sy ny vadiny ka tamin'izany nanambarany fa taoriany lanonana fiananana androany dia ara-dalàna amin'ny fanapa-kevitry ny fitsarana amin'ny sana fifidianana ka tsy azo ivalozana intsony. Tsy maintsy izay foana nefa natao hatramin'izay momba ny hoe fihavanana fa aplikena le izy iny di fitsarana tsy maintsy manaiky an'iny namanana mazakany zao ny fanasana dia amin'ny fitsarana avy ny raha-panorenana ataoko fa andraikitra sy aditsy ny firenena nahazo ny fanasana ny tonga manatsika zao raha-dehibe. Eza hoe samy fanoerana fifidianana sy eo amin'ny efa manomboka zany zay zao hitsangana ny comité de coordination nationale momba ny mpanohitra ary za amin'ny fotoan'izao no mikianana dia hatramin'izay mpanohitra dia hoe nanohitra foana na midina dia amty indray tonga ty ny mpanohitra dia mpanohitra afaka manolohevitra ny fomba-pitsarana. Milasa leo Macron fa somary diso fanantenana tamin'ny fanatrihanao an'izao hitako zareo moaly ny voahevitra izy. Ny fahatongavan'ity candidat ity dia nahitana ny endriky ny firahalahiana tanteraka teo aminy sy ny filovavao Hery Rajaonarymampianina. Mpikambanana maro tao amin'ny Ankola Ravalomanana toa n'Andriamatoa Manandafy Rakotoniriny sy ny lehiben'ny délégation n'ity Ankola ity Andriamatoa Roland Ravatomanga dia tonga nanome voninahitra ny lanonana androany. No mafisina Andriamatoa Roland Ravatomanga fa miankina amin'ny fifampitiniana ny idiran'ity Ankola ity ao anatin'ny androm-panjakana ny Repoblika faha-efatra na tsimy. Ny filohan'ny Repoblika vaovao efa neken'izao tontolo izao fa filohan'ny Repoblika izy tsy izahay akory ny aloharina ilavaniny satria maro ny zavatra tsekenay mafisa zany ary mbola tazonay nefa kosa raha isy ny fampandrosorana firenena iarahana tokoa amin'ny fomba dio azo doriany zany miankina amin'izay dinika ifanaovan'eo zany no entinay amaly miantso tsy maintsy manomboka fampidiniana zavatra rehetra dialogue no ahafahana mahita ny lalakombany raha sanatria moa tsy mamoaka zany dialogue dia tsy olana zany fa janona ho mpanohitra zay dia irahana amin'ny tady ny fomba hampandrosoana firenena fampandrosoana firenena zany no ambony indrindra ho anay ary zay lalana mandeha amin'izany dia ekenay nefa kosa tsy maintsy hifanajana ao anatin'ny fanajana tanteraka ary hifanarahana tanteraka zay atao rehetra. Mijanona olona ara-pahamiana ho an'ny Ankola Ravalomanana amin'ny fampidiana ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana araka ny voafaritra ao anatin'ny tondrosotra. Isy rahateo ny fanamariana ny feonan'ity lehiben'ny délégation ny Ankola Ravalomanana ity amin'ny filohan'ny Troikany Sadek androany. Mbola mitohy kosa ny fihetsiketsehany eny Magro mahatra-pahatonga ny marimaritra iraisana. Raha iverenana ny lanonana androany ankoatra ny docteur Jean-Louis Robinson dia maro ihany koa ny candidat tsy lany tamin'ny fifidianana filoham-pirenena nanatrika ny lanonana androany toa ny candidat Edgar Razafindrava, Adzo Andrianarvelo, Sylvain Rabetsarona, Brigitte Samuel, Patrick Rarimanana, Fetsan Rakotoandrenirina ary Rajemison Rakotomaharo. Tazana tetỳ ihany koa ny filohan teteza mita mivady Andry Rajoelina.